Nitondrany Italia General sy ny filohan'ny filakevim-pitatany ny Jirama fanazavana ihany koa ny mikasika ireo fampidirana compteur vaovao na ny nouveau branchement izay ezano vita milohan'ny volana septambra avokoa. Claude Arasolson sy Mamira Soanevo atrany. Les branchements am'zao zany misy eo amin'ny 26000 efa misy ela anatin'io zany fa nitapitra moa zany 2012 fa efa 2016 angamba nitela betsaka ao mankaty dia ny fanambinay araka ny resako foana moa zany hoe tokony vitanay les devis tany alolotany en fin juillet zany fa zao nitatra ny ambitionnay vitanay daholo ireo branchement reo avant fin septembre tokony tsy misy tsony ny tahotra zany amin'le mpanjifa fa ny antenne hoe tokony mankary vao vita ny demande de branchement fa atao amin'ny tokony izy manomboka zao azadinareo fa hitanareo anatin'le évaluation de doing business igny misy le hoe durée de branchement d'électricité. Ary raha jerena io évaluation io tena maharatsy point atsika ao amin'ny évaluation de doing business io satria ela loatra le zany le branchement électricité zany fa azo antinaina zany rehefa vita zany ny programme ny rattrapage ny branchement zay mbola miankina eto aminay zany de tsy ohatran'izany tsony zany ny branchement eto amin'ny Jirama tsy rehefa manafangatany ny mpanjifa da iezana fa tsy haritra 5 taona ohatran'ny sy teo zany fa tonga de ho atao zany le izy ary zay fa nanafitra avec 60 compteur efa nafariny avy any tonga de amany ny fangatan'ireo efa teo ary anao ny branchement manaraka.